Bonjour. Miarabanareo, manoloana Lyon sika izao eto amin'ny avoana amin'ny Fourvière. Atao riko dia tsy Lyon ihany no hitanareo fa nitetezan'ny abbé Paul Couturier ihany koa. Faly amin'ny resaka aminareo ty zavatra tsara dia tsara ity izay mitranga eo amin'ny fiangonana ankehitriny dia ny fiombonan'ny kristiana izay tena mandanja tokoa an'ny abbé Paul Couturier. Izy dia mpaminany ny firaisam-pinoana. Nous sommes en train de vivre. Miaina fotoana hafa kely amin'ny fiainana fiangonana sy ankehitriny dia hijery ty orona tsara dia tsara ty ianareo izay maritra 9 minitra. Ao anatin'izany ny papa dia hanazava ny zavatra iainany manoloana amin'ny pentécôtiste évangélika. Ao amin'io hafan'io dia miteny ity fehezanteny ity izay mitana ny oloha hevitra ny fampianarana manao hoe efa nanomboka ny fahagagan'ny fiombonana. Efa manomboka ny fahagagan'ny fiombonana, tena vaovao mahafaly zany. Ça c'est une bonne nouvelle. Alors, j'ai 5 bonnes nouvelles. Koa manana vaovao mahafaly 10 aho, 10 tony ratsan-tanana. Rehefa mifandrindra izy ireo dia toy ny mamelan'Andriamanitra indray hampiasany ratsan-tanany 10 mba hitsodrano sy hitondra fiadanana ho an'izao tontolo izao. Fa raha tsy misy zany dia toy malemy noho ny fizarazarana isika. Noho izany ny vaovao mahafaly voalohany dia nitranga tamin'ny 770 izany hoe 20 taona sy 700 taty aoriana. Ny Loterana sy ny Katolika dia nifandray ihany ny farany fanaraka izy ireo. Ny sasany nanao siny, ireo metodista sy ny sisa ny amin'ny momba ny fanamarinana antsika. Tena vaovao mahafaly. Tapitra hatreo ny fifanoherana araka ny henonareo amin'ny oronan-tsara ray. Fa tamin'ny 17 oktobra 1790 i Martin Luther no nametraka ny heviny 550 teo amin'ny varavaran'ny Eglisin'ny Château de Wittenberg ao Alemana, nanamarika ny fiatombohan'ny fivavahana protestanta tao Eoropa. Nisaraka ny katolika sy ny protestanta ka tena tsy nifanaraka izy ireo momba ny hoe anamarinan'Andriamanitra ny olona amin'ny alalan'ny fahasoavana azy noho ny finoana an'i Kristy sy ny hoe anjara toeran'ny asa fanasoavana ho famonjena ny fanahy. 227 taona taty aoriana ny 17 oktobra 1770 taorian'ny taonjato fisaratsarahana sy ny tsy fifankazahoana dia niara-nanao siny ny Eglizy Katolika sy ny vondrona Loteriana maneran-tany mananarika ny fiovana lehibe izay anatin'ny dinika firaisam-pinoana. Deuxième bonne nouvelle. Ny vaovao mahafaly faharoa ankehitriny dia misy fifanantonana eo amin'ny pentécôtiste évangélika sy ny katolika sasatsasany. Teo aloha tamin'ny faritra sasany tany Amerika Latina ohatra dia nisy ny adiady toy izany koa tao Brésil. Ankehitriny dia hita fa misy fifanantonana goavana manomboka mivavaka ny olona tsapany fa mifiraisakena ihany no ahafahana anana toerana eo anivon'izao tontolo izao. Amin'ny ankapobeny anefa ny katolika dia mahatratra iray lavitritra sy 300 tapitrisa ary ny pentécôtiste évangélika dia 570 tapitrisa. 300 millions. Ka raha mitambatra ireo olona ireo dia io ny vaovao mahafaly amin'izany. Misy kristianina 2 lavitrisa sy 50 tapitrisa miray hevitra tsara momba ny fomba fitondran-tena, momba ny fianakaviana sy ny sisa. Zava-dehibe zany. Sur les questions éthiques, les questions de la famille, etc. C'est très important. Kenneth Copeland, mpitoroteny pentécôtiste amérikana, tamin'ny 1770 izy dia naharay fahitana tamin'Andriamanitra niaraka tamin'ny vadiny Gloria niantso azy hitory vaovao mahafaly amin'ny fireneny rehetra. Dia nanorina fikambanana evanjelika atao hoe Kenneth Copeland Ministry na KCM izay manerana ny kontinanta 5. Tamin'ny fivoriam-bean'ireo lehibe ny fikambanana fanao isan-taona tao Texas ny 20 janoary 1724 no nasaina handray fitenenana manoloana ny mpivory ny évêque épiscopaliana évangélique Tony Palmer. Ka tonga niaraka tamin'ny fanomezana tsy nampozina izy, horonan-tsarin'ny Papa François tena voatokana ho azy. Namany Papa François efa ela i Tony Palmer, fony izy archevêque-ny Buenos Aires
tsy nanapo mihitsy ny ho afaka ifandray mivantana ny amin'ny papa taorinina voafidy azy izy. raha nitsotsotra niaraka tamin'ny zanako teo ampijerena fahitalavitra tao aorianany Noely dia naharay antso Tarby. Nosamboriko ny findaiko dia nivaliko. Tomi Palmer mihaino anao? Dia ianiko hoe salam, ny papa François ty. Neveriko fa ny ray amin'ireo namako. Tokony mitazana teo am-baravarakely izy. Oya, mon père Mario ve? Namaly izy hoe eny. Niazakazaka niakatra tao am'broko aho izay manginginy. Oya tamin'ny inona ny antsonao aho? Dia hoy izy, roviny ianao mankaty Roma indray. Nivaliko izy hoe tonga any Roma aho afaka 2 herinandro fa tsy maintsy mitsidika an'ireo paroasiko any. Hoy izy tamiko, afaka tonga mijery avy ianao? Eo taminy afaka aho amin'ny 17 volana. Namaly izy hoe tsy afaka. Tsy mamorona fa tena marina zany. Ny resaka tao ambadika mivaravarana mivadika emi. Ny tena hoe akoatra ny 17 volana afaka mijanona indray andro amboniny Roma. Namaly izy hoe hijery ny diarika aho. Dia enko ny telefona mipetraka ambony latabatra mifamindra ny fiverenany. Ozy izy, Tony mety amiko 17 malalaka amin'io. Amin'ny firy? Namaly aho hoe ianao mipapa dia ianao indray ve no antany aho hoe amin'ny firy? Hoy izy tamiko, eny amin'ny firy mety aminao? Nieritreritra hoe amin'ny 10 amin'izay mba afaka amin'ny fitohanana fiarakodia ao Roma dia hoy aho hoe amin'ny 10, voaray, amin'ny 10. Ka hoy aho taminy papa François tsy mino mihitsy aho hoe ianao no miatso aho. Raha ny marina dia tsy haiko izay tokony atao. Mivaliany hoe inona ny tianao ho lazaina. Dia hoy aho, ianao ny papan'ny fiangonana katolika, papan'ny 2 miliara. Kambana, nefa zaho olona tsotra, mpiasa madiniky ny fanjakan'Andriamanitra. Dia nilaza tamiko izy hoe Tony mifampizara fanekebevana ansika. Prala. Tsy misy anova ny fifankatiavantsika. Tena voatsodrano aho. Nahoana moa no fotoana manatantara zany satria tamin'ny taona 1997 ny Eglise Katolika Romana sy fiangonana Protestanta Luterana dia nanao sinoa ampitsahatra ny fifanoherana. Lutera dia nino fa ny fahasoavana azo avy amin'ny finoana dia ampy ahavovonjy ny olona. Amen. Ny Eglise Katolika kosa milaza fa mila arahana asy izany finoana zany vao ahavovonjy, ary zany ny toerin'ny Lutera. Nefa ny nataon'ireo Eglizy rototo ireo dia nifanaraka tamin'ny fahamaritana iray. Ity dia hitako tao amin'ny tranokalan'ny Vatican. Ny fanamarinana antsika dia midika fa i Kristy mihitsy ny fahamarinana. Ary isika dia mandray anjara amin'izany fanamarinana izany amin'ny alalan'ny fanahy masina noho ny sitrapon'Andriamanitra iray. Miara-mino isika fa ny fahasoavana dia avy amin'ny finoanan'i Kristy mpamonjy fa tsy noho ny herin'ny tenantsika akory no mahazanak'Andriamanitra antsika. Sy andraisana amin'ny fanahy masina izay manova ny fontsika, manamarina ny toetrantsika ary mampirisika antsika anao asa soa. Ny faranatreo ny fanoheran'ny Lutera. Ry raha lasy anabavy, nivalina ho lasa ny fanoheran'ny Lutera. Ary ny anareo dia efa nivalina toy izany koa ve? Tamin'ny 1977 dia nosoavin'ny fikambanam-be ny Luterana maneran-tany izany. Taty aoriana kely teo amin'ny 5 taona taty aoriana, ny velakevitra metodista maneran-tany koa dia nanao sinio fifanarahana io. Fa mandraka ankehitriny dia tsy misy eglizy evanjelika na iray izay nanao sinio fifanarahana io izay milaza fa voavonjy noho ny finoana arahana asy sika. Eto dia minao fa banga tokony ho fenono izany. Misy fanambo ho anareo. Anio ariva amin'ny papa, fotoana manatantara ny hoe misy papa mandray antsika ho toy ny raha lasy anabaviny.
miresaka amintsika toy ny piraitapo ary mamela hafatra ho antsika ho hitanareo ao And you'll see what the message is about. Dear brothers and sisters, excuse me raha lasy anabavy because mialatsiny aho raha iteny italiana but I cannot speak in English. But I will ny marina tsy hiteny anglisy aho na italiana know it fa hiteny amin'ny fo English, but carefully. È una lingua io dia fiteny tsotra sy marina kokoa più autentica. ary io teny fo io dia manana fomba-pitenenana fanabeazam-bony teny hafakely Linguaggio è una grammatica speciale. La grammatica voambolana tsotra miaraka amin'ny fitsipika roa tiavy mihoatra ny zavatra rehetra Andriamanitra tiavy ny hafa satria raha lahanao sy anabavinao della tua sorella. miaraka amin'ireo zavatra roa ireo dia afaka mandrosika Io sono qui con mio eto aho dia miaraka amin'ny rahalahiko eveka i Tony Palmer Tony Palmer. mpinamana efa atriny ely zay E lui no resan'ny tamiko ny valan-dresakareo ny fivorianareo compagno del vostro raduno. Con ka piacere mpifaliana no iarabako anareo saluto. Un saluto fiarabana feno aravona sy fahatserovana è nostalgico. Gioioso perché fianaravona satria manome hafaliana aho hoe vory ianareo mba hideran'i Jesosy Kristy ilay Andriamanitra tokana hivavaka amin'Andriamanitra sy handray mifanahy masina pregare al Padre e ricevere lo Spirito ka manome hafaliana ahy zany satria hita fa miasa manerana an'izao tontolo izao Andriamanitra del mondo. È nostalgico perché feno fahatserovana koa satria nitsiry teo amintsika toy ny any amin'ny quartier zany any amin'ny quartier dia misy ireo fianakaviana mifankaty ary misy ireo tsy mifankaty misy ireo fianakaviana mirahina ary misy ireo misaraka che si uniscono e famiglie che si separano. E noi ary sika dia somary mamelahy iteny hoe somary misaraka misaraka satria nampisaraka antsika amin'ny fahotana ny fahotantsika ireo izay tsy fankazahoana nandritra izay ela izay lalana lavitra ny fahotana iombonana di peccato comunitario. Ma anizy ary ny adosoana samy diso daholo isika rehetra dia mpanota avokoa soltanto tokana ihany ny marina dia Andriamanitra io ho la nostalgia nofiko dia mba hitsahara an'io fisarahana io ka nome antsika fiombonana finisca e ci dia la tena iaina indray io fanoroana izay resan'ny soratra masina io di quell'abbraccio di qua del quale parla la Sacra Scrittura quando i fratelli rehefa mosarena ny rahalahin'i Josefa nakany Ejipta mba hividy zavatra hohanina sono andati a Egitto per comprare per poter mangiare. Ma andavano a comprare, nandeha nividy izy ireo satria manam-bola fa ny vola tsy mba azo hohanina potevano mangiare i soldi. E lì zava-dehibe noho ny sakafo no hitandry zareo più del pasto hitany ny rahalahiny hanno trovato al fratello. Tutti noi isika rehetra dia samy manan-karena manana ny volany kolokaitsaitsika ny tantarantsika ny haren'ny kolotsaina ara-pinoana ny fombafomba samy hafa religiose, tradizioni diverse. Ma dobbiamo trovare fa tokony hiaona tompirahalahy isika e dobbiamo ary tokony hiara-mitomany miaraka toy ny nataon'i Josefa Giuseppe. dia tomany ny fampiombonana
ranomasom-pitiavana. Zao dia miresaka aminareo toy ny mpiray-tapo. Toy izany no firesako aminareo tsotra, miaraka amin'ny hafaliana sy fahatserovana. Ndao ampitomboantsika ny nofinofy, satria izany no ampifandray antsika indray, ampifanoroka antsika, ary ampideran'i Jesosy Kristy ilay Andriamanitra tokany tantara. Misaotra anareo any hainao aho. Misaotra anareo aho namela hiteny tamin'ny tenin'ny fo. La lingua del cuore. Angataka fanampiana aminareo aho. Mivavao aho satria mila mivavaka reo aho. Izaho dia mivavaka ho anareo ary ataoko izany, fa mila mivavaka reo aho. Mivavaha amin'Andriamanitra mba hampiray antsika rehetra izy. Ko andao ary, piray-tapo isika. Andao ataontsika ny firaisan-kinam-panahy ka avelantsika ho vitain'Andriamanitra ny asa efa natombony. Satria fahagagany ity, ny fahagagany fiombonana dia efa nanomboka. Ao anatin'ny tantara anankiray soratan'ny mpanoratra malaza italiana Manzoni, dia misy olona tsotra iray milaza izao zavatra manaraka izao. Tsy mbola nahita an'Andriamanitra nanomboka fahagagana aho ka tsy novitainy hatramin'ny farany. Ka mino aho fa ho tanterahana io fahagagany fiombonana io. Mangataka aminareo aho mba hitsodrano aho, ary izao dia hitsodrano anareo amin'ny mahampirahalahy. Manoroka anareo aho, misaotra betsaka. Misaotra Tompo, misaotra Jesosy Tompo. Tony, azafady eto aty ny findainao, andao andefasana hafatra izy. Andriamatoa ajainy. Misaotra anao era-po. Ireto olona reto dia misolo tena arabaky teny, olona 100 maro izay tianao, izay mino an'Andriamanitra miaraka aminao, ary ho valo fankatahanao. Dia vao avy mivavaka ho anao izahay sy miaraka aminao, ary nataonay tao anatin'ny fanahy izany. We have just prayed for you and with you, and we did so in the Spirit. Misaotra Andriamatoa, ho soaviny anay ianao. Mandray nitsodranonao izahay, tena zava-dehibe ho anay tokoa izany, ary ho soavinay ianao amin'ny fonay manontolo. Tsofinay rano ianao amin'ny fanahinay manontolo, ho tsofinay rano ianao amin'ny herinay rehetra. Ary misaotra anao izahay Andriamatoa. Misaotra an'Andriamanitra izahay ho anao, ary miara amiredony izahay rehetra hoe ho soavina ny ianao, averiny indray mandeha. Miaraka ny rehetra, mba ho soavina ny ianao. Once again, all together. Be blessed. Amen. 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 Troisième bonne nouvelle. Vaovao mahafalifahatelo dia izay miseho ankehitriny ho an'ny orthodoxe. Les orthodoxes. Noho ny fanasan'ny patriarka ao Constantinople Bartolomé voalohany dia nivory tao Istanbul nanomboka tamin'ny 5 ka hatramin'ny 7 Marsa 412 ireo évêque ambonin'ny Église orthodoxe ary nanambara ny sy ny concile orthodoxe amin'ny Pentecote 412. Tsy nisy fianana toy izany tsony hatramin'ny concile faharoa tao Nice tamin'ny taona 727, izany hoe talohan'ny fisarahany tamin'ny Église catholique romane. Nos frères orthodoxes. Reo rahalantsika orthodoxe zany raha fitondrana patriarka 412 dia tsy mbola nionana nanao concile miaraka raha ny tena marina efa ho 720 taona zay. Tena vaovao lehibe tokoa izany. Ho tonga amin'ny fiarahan-dalana ihany angamba ny orthodoxe.
Si vraiment les orthodoxes raha tena amiray tokoa ny orthodoxe vokatry konsily io afaka roa taona ka miasa amin'ny fiombonana dia fanamby iray mihoatra ny takatry ny saina ho an'ny maha iray ny vatany Kristy zany satria raha mifandray ny orthodoxe dia mora kokoa fampiraisana amin'ny katolika. Angamba ny zavatra mahararary mahakasika an'ikiray na no mety ho antony nanosika andry zareo hanao fionana maika io matetika mantsy ny fanamasina dia mampiasa fifandirana mba hisian'ny fampihavanana. Quatrième bonne nouvelle. Vaovao mahafalifahy efatra dia ny zava-miseho amin'izao fotoana izao amin'ny katolika sy ny anglikana. Tsara toerana tokoa izay satria fantatrareo fa ny fikambanana Chemin Neuf dia voasa ao amin'ny foibe anglikana ao anivon'ny Londres, Lambeth Palace. Misy amin'ireo mpikambana ao amin'ny Chemin Neuf nefa moninao miasa amin'ny fanompoana ireo rahalahintsika anglikana sy ny fampizara miaraka amin'izy ireo ny fanariana ny fiombonana. Napetraka ofisialy ny ankohona piralahin'ny communauté du Chemin Neuf izay misy mpikambana loteriana, katolika sy anglikana ao amin'ny fonenan'ny archevêque Canterbury, évêque mpitarika ny fiombonana anglikana ka tranga iray iraisam-pinoana tsy mbola niseho. Efa ho 27 taona no nisy ny fisarana teo amin'ny katolika sy anglikana ary tsy mipetraka tao amin'ny toeran'io ny mpikambana fiangonana katolika iray. Ho ahy dia toy ny hoe miditra amin'ny hafalian'Andriamanitra ho an'io vinanasa io, ho antsika samy isika, ho an'ny fiangonana, ho an'ny fiombanana kristianina, nasaina nosokafana amin'ny danadana ny foko sy koa hiditra amin'ny hafalian'i Kristy. Rehefa fantatro fa hipetraka aty aho dia tena faly tamin'ny fiheverana fa ho afaka mivavaka eo anivon'ny fiangonana iray hafa noho ny ahy sy ho afaka mivavaka ho an'ny firaisan'io fiangonana io sy ho an'ny fiangonana maneran-tany. Everika fa ny fisian'ny katolika sy ny loteriana mivavaka toy ny olona asaina fa toy ny isan'ny fikambanana raikitra dia mihoatra lavitra noho ny fanambarana sy ny fahagagana. Izany zava-misy iainana. Voapitraka Kristy ho antsika ny fiombonana. Iray isika ao amin'ny Kristy. Tsy mila mitady indray ny fiombonana isika. Eto izy ary miaina izany isika. Alan, Ayoni, Olivier, Ola, tianareo ve ny aharitra amin'ny fitokisana nataonao aminareo amin'ny andraikitra nakinina aminareo? Tianay izany miaraka amin'ny fanampian'Andriamanitra. Ho karakarainareo tsara ve ireo izay hotompoinareo sy hiarahanareo mivavaka? Ho an'ny sasany dia fanatsimbadiana ny fizotran'ny tantara amin'ny fomba tsy misehoseho izany. Ho ahy kosa dia zavatra faran'izay mahakasika ahy manokana. Amin'ny fotoana io no mifankahita akaikin'izy efatra mpikamban'ny Chemin Neuf izay vao avy nofantara, olona mahafinaritra ary afaka nojereko tanaty mason'izy ireo hoe atraizany zava-miseho fa tena zava-dehibe ho azy ireo. Ny iray aza dia nanganoany mihitsy ny masony izay nampivoto ranomaso ahy koa. Ranomaso avy amin'ny fifamatorana izay teraka tao anatin'ny fiarahanay mivavaka, amin'ny fiarahanay miaina io tranga hafakely io, amin'ny fifampitokisany fanaovanay, amin'ny fifanakaizakezanay samy tsara iray avy. Ary farany ny vaovao mahafaly farany miraiki-po amin'ilay izy satria izao dia katolika. Manana eritreritra hoe ny fiangonana katolika dia ao anatin'ny fihavozana. Ary io papy io dia toa manana fanomezam-panahy miala mahazatra, risy-po hafakely. Mila mivavaka ho azy sika amin'ny vavaka ataontsika satria miaraka amin'ny olona io dia mety anao midingana izay andrasan'i Jesosy Kristy amin'ny fiangonana ny katolika, ny fiovam-po. Tsy misy fomba hafa ho an'i Jesosy Kristy ahitany indray ny ratsan-tanany 5 raha tsy misy fibebahan'ny fiangonana rehetra. Ary eo indrindra ny vondrona domby izay niasa nandritra ny 50 taona tao amin'ny abbaye io izay nankeny Cistercien taminay, ny abbaye Notre-Dame des Dombes, dia nanao asam-bavaka sy ampandiniana mahafinaritra.
noho izany azo lazaina fa ny vondrony dombo dia afaka mamaritra tranga efatra lehibe na fomba efatra azo eritreretana amin'ny fiombonana nefa izany koa azo atao hoe tranga ny tranga voalohany ny fiombonana mifampitroka. hatramin'ny ela ny katolika dia miteny hoe mila miverina amin'ny protestanta, mila miverina amin'ny fiangonana reny ny protestanta amin'ny fiangonana katolika toa ilay zazam-pantany. Fa ny protestanta indray miteny hoe mila miova ny fiangonana katolika dia samy miova daholo ny rehetra. Dia miteny foana ny orthodoxe amin'ny fomba mahazatra hoe ianareo protestanta nanala zavatra maro ary ianareo katolika nanampy zavatra maro fa izay orthodoxe. Ka rehefa hiverina amin'ny fomba orthodoxe sika rehetra dia izay vao fiangonana iray isika. Raha ny zava-nisy nandritra ny taonjato 520 dia nandritra ny 3 taona dia very ny fotoanantsika tsy nandroso mihitsy isika. Fa amin'izao fotoan'izao mandroso izany, izany no tena mahafakely azy, mandroso isika misy fivoarana lehibe. Ny tranga faharoa, ny fiombonana toy ny mistery. Tamin'ny fotoanan'ny ady lehibe faharoa tany Amponja dia nisy fihaonana mahavariana matetika amin'ny pastera luteriana tafahoana amin'ny pretra katolika. Dia mifampiresaka ry zareo fa ry nilaza hoe andeha hiasa isika ho an'ny fiombonana satria natsapa izy ireo fa ny fisaratsarahana na mpisy fietraikany teo amin'ny fandriampahalemana eo amin'izao tontolo izao. Noho izany dia nisy fanantenana lehibe nefa indrisy fa disy fanantenana teo fa tsy nandroso lavitra akory. Tamin'izany fotoan'izany dia nisy fiteny malaza nataon'ny pastera Bognera hoe rindrim-be tsy afaka eny. Ilazana fa eo anelanelan'ny fiangonantsika dia nisy rindrim-be tsy afaka eny. Raha lalinina dia samy laza hoe any an-danitra no ahitantsika ny fiombonana. Toy nilazain'ny pastera mpanany ihany izay hoe ny akamaroan'ny kristianina nefa miombona any an-danitra. Raha ny zava-misy dia raha tsy manam-pinoana isika fa eto ambonin'ny tany eto eo anivontsika dia mety ho hita maso ny fiombonan'ny fiangonana dia mandany vavaka Jesosy tsika. Tsy mino izay zavatra nolazainy isika. Tsy mino isika fa ny vavaka Jesosy dia afaka tanterahana. Jesosy talohan'ny nahafatesany dia nilaza hoe ray ao aoka izy ireo mba ho iray nohon' izao tontolo izao. Jesosy koa dia maty ho an'ny fiombonan'ny vatany. Aza vela tsisy voka ny fahafatesany. Mino isika, te ino isika fa ho valiam-bavaka izy. Ny tranga fahatelo, ny fiombonana maro lafy. Amin'izao fotoan'izao aza dia misy fomba fijery fahatelo ny toe-javatra resahana amin'ny hoe fiombonana maro lafy. Milaza hoe mifandray amin'ny maha izy antsika isika. Fa izany dia fiombonana be miray fotsiny ka manjavozavo dia toy ny voriana avokoa ny fiangonana rehetra dia mifankazo tsara samy kristiana. Raha ohatra dia hamonjy vavahana ny orthodoxe amin'ny maraina dia mandeha, ny hariva raha tia hamonjy vondrom-bavaka karismatika dia na evangelika dia lasa miaraka any. Ary betsaka aza ny tanora milaza hoe samy kristiana ny tsika rehetra. Sady protestant, evangelika, ny katolika, ny luterana. Nefa ao anatin'izany fangarony izany dia azo lazaina fa misy zavatra somary mandringa ihany. Tsy toy ny hoe fiombonana tsy teo sahirana ve io tokoa ve ny fiombonana tiany Jesosy? Io ny fanontaniana apetraka amintsika. Ny tranga fahaefatra, ny fiombonana no ny fibebahan'ny fiangonana. Eo indrindra ny tena mahafinaritra ny asan'ny groupe des Dombes ary ahitana tsoakevitra mitovy amin'ny fivoaran'ny toe-tsain'ny Teilhard de Chardin. Eo indrindra no misy fifandraisana tena miavaka. Ny vahaola dia noho ny fiangonantsika tsirairay avy mila mibebaka. Fibebahan'ny fiangonana lamentanoia teny grika. Ny rahalahintsika protestant dia mila ho kristianina kokoa hatrany. Ny orthodoxe dia tokony ho tonga tena kristianina. Ny katolika ho tonga tena kristianina. Mila miara-manatona ny Kristy isika raha manatona ny Kristy marina tokoa, ny vokany dia zava-miseho toy izao hitantsika amin'izao fotoan'izao. Ny teny amin'ity volana ity dia ao amin'ny vaovao mahafaly ny Jaona, toko 12 andininy 2:30. Ary izao rehefa tafasandratra hiala amin'ny tany dia hitarika ny olona rehetra hanatona ahy.
mivavay isika mba hibebaka soa ny tsirairay ny fiangonana mba hialantsika ny fisarahana ka hanakaiky an Kristy ka hifanojo ho toy ny mpirahalahy. Izy Andriamanitra ane hampino antsika io fahagagan'ny fiombonana io sy aneo amintsika ny fanolorana tena anatetarahantsika izany.